Tokinao androany a, fotoana mety androany anoranao teny. Miandry anao Jesosy, atolorany tenanao, aza mangataka andro tsoa. Miandry anao izy. Jesosy mora fo indrindra, tsara sady maso. Tsy mifidra tompo be fity toko mba iriko to azy tsy mba mety sosoko ka io no nany foko raha izany no name ho an'ny fiangonantsika ka dia miarahaba antsika rehetra tratra ny taombaovao ary mirary taona feno fahasoavana, feno fitahiana, feno fiadanana ho antsika tsirairay avy. Omeny tompo tombonandro sika dia izany tombonandro nomenintsika izany a dia ho antsika ny ho azy sy amin'ny voninahitra azy. Dia ny tompony tahy ny tokantrano tsirairay avy ny sambatan'olona amin'ity taona vaovao ity. Vavaka sika tompoko, sotranao tokoa zahay ry Andriamanitra, ilay zanaka avy any Masina, noho ny fitiavanao sy ny famindramponao miazona anay, tsy mahalany rehetra anay, tratra izao taombaovao ny fiangonana izao. Nomenao tombonandro bebahana, nomenao tombonandro anavaozanay ny fanoloran-tenanay, nomenao tombonandro hitomboanay amin'ny fahalalana tsaranao Kristy Jesosy. Azahoanay koa mitory anao, azahoanay koa maharitra mandra-patapitry ny fofinainay amin'ny finoana ny fatokena amin'ny fanomponanao. Anaran'i Jesosy, amen. Ny ten'Andriamanitra voalahatra ho anjarantsika amin'izao raha voalohany amin'ny advent izao a dia ny Matio toko faha raika amby roapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Matio toko faha raika amby roapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Toy izao fa ny teny amin'ny anaran'i Jesosy: ary anaran' akaiky an'i Jerosalema izy ka tonga tao Betifaga any amin'ny tendrombohitra Oliva, dia naniraka mpianatra roa lahy Jesosy ka nanao taminy hoe: mankalesa amin'ireo vohitra roa, tandrify anareo roa, ary miaraka amin'izay dia hahita boriky mifatotra sy ny zanany ho aminy ianareo. Vahao izy dia hita aty amiko, ary raha misy miteny aminareo dia lazao hoe misy raha raha nalamy tompo azy, ary dia avelany hoentina miaraka amin'izay izy. Zany dia tonga mba tanteraka izay nampilazainy any mpaminany hoe: zaho amozeona zanaka vavy, eryro mpanjakanao avo anao, nalemy fanahy sady nitaingina boriky dia zanaky ny boriky miasa. Ary dia nandeha ny mpianatra ka nanao araka izay nadidian' Jesosy azy, dia nentiny ny boriky sy ny zanany ary nataony teo amboniny lambany, ary Jesosy dia nitaingina azy. Ary ny ankabiazan'ny olona ny vahoaka dia namiratra ny lambany teny an-dalana, ary ny sasany nanapaka ara-tsakazo dia nahahany teny an-dalana hoy izany. Ary ny vahoaka izay mialo azy sy izay nanaraka azy dia niantso hoe: hosana ny zanak'i Davida, isaorana ny izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, hosana any amin'ny avondrina. Ray masotro manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana, amen. Ry fiangonana malala ho an'ireo rehetra, ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo,
Amen. Jesosy no mpanjakako. Izany no azo amintinana izao tenin'Andriamanitra izao. Jesosy no mpanjakako. Mpanjakan'ny foko, Jesosy. Mpanjakan'ny tokantranoko, Jesosy. Io no hevitra tian'ny Tompo ampitainary amin'izany dia tena tehiditra tokoa izy. Hanjaka. Araka ny teny eo amin'ny apokalipsy io iny efa mitsangana eo ambaravarana aho ka mandoloana raha misy miai ny feko mamoany varavarana dia ho anatoiny hiditra ho iantrano aho tsy vita ny antrano ihany fa hiaro ny sakafoana. Zany no nitranga tamin'izy ro lahy nakany Emaosy rehefa maty Jesosy sangana tamin'ny maty niaona tamin'i Jesosy. Nampandroso an'i Jesosy izy mirahalahy ary dia tena niara ny sakafo tokoa tamin'i Jesosy. Ary io indrindra ry havana no zava-dehibe amin'izao tenin'Andriamanitra izao hoe te hiara latabatra aminao Jesosy. Na latabatra tao amin'ny fiangonana izany voalohany indrindra na ao an-tokantranonao izany amin'izany mantsy no anjakana eto an-tany ny tenin'Andriamanitra sy ny sakramenta. Fa simba sabatra na politika na propagande no mahampanjaka azy. Resika tsara tamin'ny filazantsara teo nanontany an'i Jesosy Pilato tamin'ny saranazy hoe mpanjaka ry va ianao, dia ahoana navalin'i Jesosy? Voalazanao saingy ny fanjakako tsy avy amin'izao tontolo izao fa raha eto amin'ity tany ity no nanjakako. Ho ny adiny miaramilako nampanjeny marobe avy any an-danitra aho indrayray minitra dia raha avy anareo misambotra anahy io. Tadidintsika tsara fa rehefa nisy sambotra anazy ny olona tao amin'ny sany Getsemane vonona amin'ny sabatra ny miaramila dia hoy Jesosy, iza moa no tadiavinareo? Vao nandrean'izay miaramila dirina ny farany da raboka lava. Manatanjaka koa ny mpianatrin'i Jesosy tonga ny ampisoka sabatra. Iza moa nampisoka sabatra e? Ay Petera, tadiantsika tsara, ny tapany ny sofiny Marko. Ahoana navalin'i Jesosy? Ampidiro amin'ny tranony sabatra ao Petera. Nalainy ny sofiny Marko napetrany sitrana soamantsara. Fa ity mpanjaka ity, simba mpanjaka miady amin'olona fa misy anarana mahafinaritra omeny ny tenin'Andriamanitra zay hoe mpanjaka malemy malemy fanahy malemy fanahy. Inona ny dikan'izany mpanjaka malemy fanahy zany? Manambara ny fitiavana zany ry havana. Mpanjaka be fitiavana io Jesosy ary ianao indrindra no tiany amin'izany. Ary zany nefa nampilazaina ny mpaminany fahizay hoe Jeremia, fitiavana manankizay no itiavako anao. Ary zany no amparetako famindrampoko anao. Manambara ny famindrampoko koa zany malemy fanaza mamindra fompanoty izy. Ka te hanjaka ao amin'izany fompanoty zany ho dioviny ho sasany ho tonga lapan'Andriamanitra ny fo, lapan'Andriamanitra ny tokantrano. Mpanjaka tsy mba mirehareana miavinavina fa mpanjaka mpanompo. Zany no ilazany ny mpandinika an'ity Jesosy ity, roi serviteur. Zany no ilazana azy amin'ny teny frantsay. Mba jereo moa mpanjaka ka ary amin'ny tranonombo no hoteraka. Manambara fanetretena koa io, malemy fa na tsy mba niavinavina. Mpanjaka ve ka hanasa tongotry ny mpianatra? Asa nandevoka izany tamin'i Jesosy e? Ary ianao indrindra ny tiany ho tompon'io ry havana. Ary zany no mampanjaka anazy ny alany ny vonany. Na dia ao aza zany mampanjaka azy zany fa nanaiky nidina tamin'ny tranonomby izy, nanaiky anasany tongotra ao, nanasa mifanotompo rehetra izy. Areo indrindra ry havana nyerina aoka mpandinika antsika tsara satria tsy mora miaretan'i Jesosy
nanatanterahana an'izany mpanjaka malemy fanahy zany. Mba eritreretinao moa, mena tahamaina, barofana daka sisy tsy mamana. Platona nontany azy, zany teny maro la iampangana rainganao zany tsy mamana ianao. Moana toy ny zanako ho vonoina tsy niteny, tsy namana. Nefa tadintsika sara araka ny teny voalaza teo aloha hoe ilay isambotra azo zany tao izy ny tadiavinareo tonga dia daraba zay feo tokana madaraba kanefa tsy namana izy. Zanako nateraka zao mikapoka ana anendaka ny fitafiko handrorano mandramona zany io zanakareo naterakareo io manendaka ny fitarifianareo mamely totondra anareo mandrora aminareo angambo anareo miteny sy zanako sony ahoana ny toyny ao mandrakzay fa niaretan'i jesosy io lay mpanjaka malemy fanahy dia izy anao hoe adala koa ry zareo tamin'ny andro zany nany namono an' jesosy sy nandrora e zay minia manota hoy ny soratra masina dia manombo indray an' jesosy amin'ny andro fijaliana sy zareo tamin'ny andron' jesosy any fa izako indrindra noho izako nahatonga azo miaritra an'izany ka tsy tsaranizany izy aho fa hitondra ny foko maloto ny foko ry mpamonjy atolotro anao maloto kadiovy mba ho fonenana io ny tokony ho feon'ny mpanota amin'izao arahadiny advanty izao ino mo ty advanty ty ravina ny advanty dia fiaviana dikany fiandrasana no dikany fahatongavana no dikany araka ny teny fototra nakana azy fa raha amintsika kristianina kosa dia hoe fiandrasana ny fiavenana ny fahatongavan'ilay mesia mpamonjy lay mesia hanjaka amin'ny fahasoavany alay mesia ho avy sara ny velona sy ny ma io lay adventise na advento araka ny teny latina miandry ny fiavena na ny fahatongavany jesosy lay mesia lay mpamonjy tonga nofo ny idirany ny fiainatsika andrafatsika io ny aveny tsara ny velasy maty andrasatsika io ny fahatongavany voalohany de efa tonga izy teraka tao an-tranonombo tsy andrasana tsony io fa tanteraka io ny fahatongavany amin'ny fiainatsika dia amin'ny alalan'ny teny ny sy ny sakramenta no idirany ny fiainatsika ahoana moa zany hoe amin'ny alalan'ny teny sady io no anjakany ny teny sy ny sakramenta io no io ny fomba hidirany hanjaka ao anatitsika averiko matetika ny teny ao amin'izao nataoko fevitra ny folo andiny fahatelo amby roapolo hoy jesosy raha ti ahy ianareo de hitandrina ny tempo ary zaho sy ndray izy dia holona ao anatinay raha te hanana an'ilay mpanjaka ianao dia miaina sy ny velo ary babo ny tenin'andriamanitra paoly koa amin'ny korintiana voalohany toko fahafolo ao ny andinin'ny faina ambin'ny folo raha miresaka ny fanasan'ny tompo izy ary io mazava-dehibe ny fanasan'ny tompo zay raisika androandry havana ny kapoaka ny fisaorana zay isaoratsika sy firaisana amin'ny rahany kristy va izany ny mofo zay vakitsika sy firaisana amin'ny tenany kristy va izany tena misy firaisana aina amin'i jesosy communion de vina tonga manjaka ao anatinao amin'ny alalan'ny fanasan'ny tompo jesosy raha tondeo anao androany dia tsarovo hoe jesosy andray ny tena mandranao aho mba hahatonga anao mpanjaka ny foko mpanjaka ny fiainako mpanjaka ny tokantranoko ary amin'ny batisa masina koa ampianarina koa ary aveloko matetika koa zany amin'ny romanina toko fahenany dia ny fahefarakatra ny fahenina niarina levina tamin'ny kristy tamin'ny batisa sika ary niarina tsangana tamin'ny maty miaraka amin'ny kristy ary zany ihany fa manana ny kristy ao anatiny galatiana toko faharoany andiny fa zany dia ianao io efa tanteraka aminao koa zany satria efa nandray ny tenin'andriamanitra ao fiainanao nandray vita batisa somantsara ny hinana ny tena mandray manjaka ny fiainanao kristy kanefa ampianariny paoly ihany raha misotro amin'ny fanahy tsy mendrika na amin'ny fanahy sy ny bebaka io fanasan'ny tompo io dia mandray mandray inona koa izy ny apôstôly koa
mandray fanamelovana fa sy mandray an' jesosy fa ny olona mitorotoro fo miala fahotana mandray aho dia lay jesosy nitsangana tamin'ny maty misy no manapaka ny fiainany manapaka ny tokantrano ianao indrindra ro asainy tompo amin'izany amin'ny tiandro androany ity tiany saka amin'ny tokantranonao sy ny fonao amin'ny alalan'ny teniny sy ny sakramenta izy fa izany no moyen de grace na fiasam-pasoavana anjakany aminao fa sy mba sabatra mpanjaka malevo fanahy jesosy ary mitaingina zanabiriky miasa jesosy miasa hoe mpanjaka miasa matetika ny mpanjaka dia maninona fotsiny ataony mibaiko izy amboary ry mandehana ry petraka sara eo seza fiandrianana izy zay fa ity mpanjaka siky ty na de manilaka anao hiasa aza izy de zao izy ihany no manao ny asa hoy izy indro zao momba anareo manakariva mara-pahatonga ane fahataperana izao tontolo zao sady kapiteninao mialoha lalana anao izy ao anatinao izy aorianao izy manodidina ny siainanao izy ary izy raha teo koa de mibaiko hoe aza misaraka amiko misy nininona ataonareo janona dimbiny folo za mivoaloboka ozy ary ianareo no sampana ny sampana rehetra zay miray amiko de amboary izy mba hamoa bebe koa fa raha tsy miray amiko anareo ny tompo dia bana esorona asempana anaty afa mila firaisana aina amy jesosy ilay mpanjakatsika inona ty asanyty jesosy ity satria mitaina zanabiriky miasa de jesosy tenany mihisy no manao lay asa ny asan' jesosy riavana mampanjaka azy tia tany de fanjakam-pahasoavana mizara ny fahasoavany maimaimpona aminao ny ny asany voalohany inona ny fahasoavana zany dia nandorany tena ny faty teo amin'ny asa fizaliana io ny tampony asany nanasitranany antsika io no asany nananganany maty io no asany ary miantoka ny fahavelomana raha sy mitsangana tamin'ny maty jesosy efa levina izao tontolo zao raha mipetraka amin'ny baro somantsara eo ianao zao de tsarovy tsara fa ny famindrampony jesosy no ino antoy tsy nahalany rehetra antsika nomena taona vaovao ianao rehefa ilay amikebeka nomena taona vaovao ianao ataonao inona zany taona vaovao nomeny tomponao zany sao ny everitsika ny fahatsaratsika ny matavelantsika na ireo lasa taloha tsy mijoro tsara sia fa asiako zezika manodidina ao zao mba hamoa ihany famindrampo mahavelonainantsika ny famindrampon' jehovah no tsy nahalanyritra antsika ka dia aoka atolotra ho an'ny tompo ny taona vaovao roa amy roapolo sy roa arivo nomen' jesosy de andesika hiaranao fanakempinony jesosy io ny 2022 manontolo atokako anao ny foko ny tokantranoko ny fiainako ary sy ny 2022 ihany fa mandra-patapiky ny fofinaiko anao a jesosy ianao ny mpanjaka ny fiainako mpanjaka ny tokantranoko mpanjaka ny mandrakiraiko ahoana ary fomba fiandrasantsika ny fiaviana fomba tsara indrindry iandrasa atsika ny fiaviany satria zany no adventa miandro an' jesosy amin'ny fibebahana atsika amtompo fotorotoro sy aina mbavaka isanany sy aina atsika ny vavaka satria ny vavaka de zao sy fandraisana sy tapaka akaiky ary velona amin' jesosy relation intime et vivante amin' jesosy io milazany mpandinika io vavaka io ka izany fiainam-bavaka zany miandrasa asika azy na mifiry na mifiry izy tonga de ao vonona isan'andro sika vonona amin'ny finoana velona tsy miozongozona tsy mirodana fisinoana miorona ambony vatolampy de niteniny sy jesosy ary ny fanahiny zany miandry amin'ny fahamasinana tsy milala fahotana fa manaza ny fahamasinany ilay andriamanitra zay vavahantsika miandry amin'ny faharetana satria maro ny zavatra aretana amin'ny faharetana mandra-pahatapiky ny fofinainana
aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao ho ny tompo amin'ny apokalipsy toko faharoana andiny fa folo dia homeko anao ny saty voninahitra fiainana ary io saty voninahitra fiainana io ry havana no tanzon'ilay mpanjaka raha nidina izy mitondra korona ho anao izy apetrany andohanao zany ary zany no hiarahanao manjaka aminy ratsay ho anatitra zay fahafenoany mampanjaka azy hihidina handray ianao handova ny fiainana mandrakzay. Zana briky no nitangenan'i Jesosy. Io briky io dia matanjaka be matanjaka tsy mandeha malaky izy sy mitratrevatreva fa tena matanjaka ary mazotry ny asa tsy mba manana tanytany toana koa fa natao hiasa manambara ny fanemem-panahin'i Jesosy ihany izany. Miasa izy ny raiky miasa ho Jesosy ary zaho miasa ary zay mino ahy ny asa ataoko no ataokoa. Tsy mba soavaly mitratrevatreva iady fa boriky malemy fa na tsy miady fanao mpanjaka ihany teo amin'ny testamenta taloha ry havana indraindray mitondra boriky fa mahalana zany fa rehefa andeha mpanjaka dia soavaly fa ity Jesosy ity dia biby somary ambanimbany ho an'ny olona mpiasa tsy dia tena misy lazany siry io no nampiasainy manambara ny fanetrehterany mpanjaka manetitena io mpanjaka io ary zany koa nitiany anananao esoa no firehareana fa tsy anananao an' jesosy zany ny olona mirehare tsy mba manana jesosy zany ry havana. Ny rany ny mpianatra naaka nyreto ity boliky ity hoe anaivinareo ny boliky ary fa misy olona ery zao daholo nyteneno aminy hoe misy raha lany tompo azy dia omeny io nandeha ny mpianatra nanaraka zay nandidian' jesosy iny nanolesina antsika am'izany zay andidian' jesosy ianao zay bekony ianao ny teniny araho iaino eo velona manakizay ianao hiara-manjaka aminy ao amin'ny fanjakany manakizay. Niakatra any Jerosalema jesosy nitainina an'ilay zanaboriky io dia fahatanterahana ny zakaria toko fahasivy ny andinin'ny fahasivy indro ny mpanjakanao avoanao malemy fanahy sady manam-pamonjena sindria ny zakaria tsara fa manam-pamonjena zany hoe mpanjaka tonga hamonjy anao na amin'ny fiainana manakizay na amin'ny olana amin'ny fiainanao na amin'ny aretinao na amin'ny adinao tonga hamonjy anao izy zay lay advento lay mpanjaka ho avy hiditra amin'ny fiainanao karaha raisinao izy dia izy hamonjy reto vahoaka reto nitsenan' jesosy dia ny sasany namelatra ny lambako ny sasany nanapaka rasakazo fanao teo amin'ny testamenta taloha ihany zany amin'ny fetin'ny tabernakely zareo dia manapaka rasakazo ary mpanjaka jeo azy ao mpanjaka faharoa toko fahasivy andiny fahatelo ambin'ny folo dia namelatra ny lambany olona nandraisana zany mpanjaka zany ka fomba fanajana sy fanomezam-boninahitra ny mpanjaka izany inona no ataonao hanomezana voninahitra an' jesosy amin'ny andronao sisy andeha tsika iaray akohoka eo an-tongony hoe tompoko sy mpanjakako ianao jesosy tsy manana fomba hanomezako voninahitra anao aho afa-tsy nitondra ny fahotakitry ny faratsepo eo an-tongotra ao hanompo anao amin'ny andro manontolo mitondra ny tokantrano eo an-tongotra ao zany no fanomezako voninahitra anao ny akohoka eo an-tongotra jesosy ny fanomezam-boninahitra azy manompo azy amin'ny andro mpiainana rehetra zany ny fanompona azy dia zao ny hira am'izay reto olona reto hosana hosana maro no dikan'le teny hoe hosana karazana hira ihany izy io maraka ny salamo valo ambin'ny folo am'zato ny didiny roapolo ka hatrany enina amby roapolo ka rehefa midika koa hoe vonjeo re midika fiarabana ihany koa ka ny fangaro tamin'reto olona rehetra zany zavatra hevony samihafa zany ny sasany ny faly maneho voninahitra an'andriamanitra noho ny asa lehibe nataon' jesosy zay fahitany ny sasany ao anatin'ny ady ka mila vonjy amin'ilay mpanjaka malevo fanahy ary ny sasany nyoby satria ny mpanjaka ny lanitra ny tonga ny mesia ny tonga ny anao inona no velarinao
Kasakazy ve salamba. Ni hira teo ihany zay hira mamiko moa. Ny foko rehefa monjy atoratro anao. Malotoka teo vinaovinao. Ny foko no velana hidira amin'ny mpanjaka. Ny tokantranoko no vaky tsara ny varavara. Midira amin'ny tokantranoko mahatra Jesosy manjaka ao. Dia ho sambatra sy velona mandrakizay izaho sy ny ankonako. Hoidy soa zay raha mety anao. Raha izaho sy ny ankonako kosa dia misy toy ny mafinaritra ao. Ahoana ozy? Hanompo an'i Jehovah izahay. Hanompo an'i Jesosy ilay mpanjaka izahay. Ianao koa aoka hanao izany fanekem-pinoana mamy izany ianao. Raha izaho sy ny ankonako, ny vadiko, ny zanako, ny taranako. Hanompo an'i Jesosy manakizay izahay. Ireo nanaosana osanareo nefa mizara roa ihany. Sasa ny tena mifondo koa. Mitady an'i Jesosy mamevonahitra azy ny sasany. Rehefa avy ny ampitso dia io ndray ho fitentsika mahazatra ny nanao hoe omboy omboy. Amin'ny fo ve samolotra no hiderahnao sy hanomezana voninahitra an'i Jesosy. Satria ilay osana omolotra fa ny fosiny fiainana azy ve ianao no mandinitena aoka fonao manontolo no hanomezana voninahitra sy hanompoanao ny tompo. Farany de ity ilay mpanjaka tena tianao indrindra ary mbola mamerina aminao hoe te ho mpanjaka ny fonao, te ho mpanjaka ny tokantranonao manakizay izy ary anome anao koa ny sadynahitra fiainana rehefa miala ity tany ity. Aza dino mpanjaka mitondra rano fanakena vaovao izy hamena ny helotsika androany hanadioantsika olona hovelaheloka hanana firaisana aina aminy ary rasay omeny sadynahitra fiainana kanefa hiantohany koa ny fiainany amity tany ity. Ny zanako sy ny asany tanako hoy ny tompo dia misy miarahabana hoe arapainy anao tompoko fa nomeko tompo na ambelelanao hiorenana ny finao aza matahotra zaho manjaka ny finao manjaka ny tokantranonao tonga ny fahasoavana tonga ny fiadanako hitondra ny fitahiana manakizay vonahitra an'andriamanitra la zanaka ny fianasina zay faratra amin'ny tanandrinaka manitra raisy olo fitahiana fahasoavan' jesosy kito tompontsika sy ny fitiavan'andriamanitra ray ary firaisana sy nomboana fanahy masina ho aminareo rehetra rehetra vaovao manakizay amen.